Bonjour daholo antsika sorana amin'ny tompo indray ameny an'ity andro an'ity tsika fa tsika mbola hanondray zao fianarana ny tenin'ny tompo zao dia manonona trano ny fiadanan'ny tompo sy ny fahasoavany hitoetra amin'ny tokantranontsika sy ny ankonantsika sy amin'izay masana ny fiainantsika rehetra. Ny lesona izay niresantsika farany dia mbola teo amin'ny resaka hoe sabata ihany tsika nijeritsika ny amin'ny hoe ahoana ny fitandremana ny sabata zany teo amin'ny testamenta taloha ahoana Kristy sy ny sabata ary iza ny tompon'ny sabata dia hitantsika tao fa hoe Jesosy Kristy no tompon'ny sabata izany. Kristy ve nandika ny sabata? Ahoana Jesosy tahaka ny tandremako ny didiny raiko ny aoko ny tandremanareo ny didiko ihany koa Kristy. Ary nahatongavany Kristy dia zao hoe hanaisitra ny fahotana inona nefa ny ota dia hoe fandikan-dalàna. Ary ny amin'ny Kristy nefa dia zao Jesosy hoe satria milaza ny marina aminareo aho izy dia tsy mino ianareo. Ary izy aminareo no misamilaza fa maninona nanota aho Kristy. Izy aminareo no misamilaza zany fa nandika lalàna aho Kristy na hoe nandika ny sabata. Zany hoe Kristy zany tsy nandika ny sabata. Ary raha Andriamanitra ny tompon'ny sabata fa hoe ny andro fafito sabatan'i Jehovah Andriamanitra reo dia ho Jesosy koa milaza hoe tompon'ny sabata ny zanak'olona araka le teny manao izao sy ny ray dia iray ihany. Ka raha Kristy zany mitandrina ny didin'Andriamanitra, ny didin'ny Kristy didin'ny ray ihany, dia tsy miova zany io mitoetra io. Iresaka indray zany tsika zavatra resantsika manaraka io dia hoe manao ahoana indray ary zany taorianan'ny Kristy zany rehefa niakatra any an-danitra Kristy move ny apôstôly ny tandrina ny sabata zany sa hoe nivavaka tamin'ny andro alahady ny apôstôly. Dia izay indray zany no jerentsika io amin'ny lesona izay ho ataontsika amin'ity an'ity fa manasantsika indray hiaraka hivavaka ary hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra raha io raha ny amin'ny alalan'i Jesosy tompo ianao misaotra anao zahay fa mbola nomenao izao tombonandro izao mbola ahafahana miara-mianatra sy mandinika ny teninao. Teny boky Apokalipsy izany. Eny lava tokoa ny lesona kanefa tompo miankina amin'izany ny fiainana mandrakizay satria ny boky Apokalipsy dia nomenao ny Jaona mpanomponao mba hampahafantaranao, mba hampitondrainao azy hampahafantarana ny vahoakanao dia zavatra tsy maintsy tonga faingana. Andriamanitro misaotra anao zay satria tombonao anay ny fahafantarana ny soratra masina ary madiso hevitra anay ihany koa ny tsy fahalalana izany nefany. Raha io raha hianatra ny teninao indray sy andinika izay amin'ity an'io ity dia aoka re ny fanahinao no ampianaranao anay ny teninao koa dia mitenena ray aminay ny ianao fa voninkaino izay vahoakanao. Sokafo ny fonay, sokafo ny sainay, amantaranay ny sitraponao Andriamanitra ray. Koa dia manamasinanay ray ny amin'ny teninao no fahamarinana. Mifona aminao ihany koa nefa izay ray ny amin'ny heloka sy ny tsy fahamarinana rehetra ny tsy fahamanterahana rehetra. Eny tompo raha mbola eto amin'ity tany ity izay dia mety mbola latsaka ihany satria io nivon'izao tontolo izao mety mbola tohana, mety mbola tezitra, mety indraindray mbola latsaka mifankalana, indraindray mety mbola tafiteniteny foana ihany. Eo ny amin'ny fandikana lalànao izay efa hifonana aminao isan'andro izany. Eny Jesosy io mifona izay amin'izay mety mbola nalatsaka anay indray, izay mety mbola nampanota anay indray, mamindrafo aminay mamelany elokay tompo. Ko mangataka aminao zay Kristy io dio amin'ny ranao zay ho afa-pahotana, sasao amin'ny ranao zay ho afa-keloka. Ary eo ka ry Jesosy le rahanao ampiavana anay amin'ny raiziny an-danitra. Aoka ny fanahinao tsy hisaraka aminay fa izy hitantanay amin'ny marina rehetra. Ary ny fotoana izay rahanay eto amin'ity an'ity dia ampilatananao Andriamanitra ka aoka tsisy aromoka izay ampilatananao. Aoka ho eniky ny fanahinao sy eniky ny voninahitra ny toerana rehetra izay misy anay. Ka aoka ny fanahinao ray ny asa amin'ny fahafenona aminay. Ho an'ireo izay tsy salama Jesosy dia mamindrafo amin'izy ireo. Ka ninona retina mahazo ny tokantrano any ka metrahana tanana amin'izao ora sy fotoana izao
na voatononao ombava nao an-tsaina dia aoka Jesosy le diakapoka taminao ny hanasitrananao ny aretina rehetra izay mahazo ny tokantrano ka raha aretina andoha izany na aretina kibo izany na aretina tratra izany na sepotra izany dia aoka Jesosy ny diakapoka taminao hanasitrana izany rehetra izany dia ho sitrana izany raha tapaka izany na mioritra izany dia aoka ny diakapoka taminao Jesosy hanasitrana izany dia ho sitrana izany raha vai izany na fery izany dia aoka ny diakapoka taminao Jesosy hanasitrananao izany dia ho sitrana izany ka aoka Kristy ianao hanasitrana izay aretina rehetra enina izay tsy voatonona izy kanefa ivavahana ny tokantrano amin'izao fotoana izao mba mindrafo Andriamanitra ka mety izy irenao hanasitrana raha misy asany devoly kosa Andriamanitra izay mampahory izay mitondra fahoriana amin'ny tokantrano izay mahalasa dala izay mitondra fahoriana tompo tomany alahelo maro samihafa ninona asany devoly hoentina mampahory hoentina mampijaly amin'ny tokantrano na amin'izay mihaino izao fampianarana izao izay asany devoly miasa eo ka manafitra dia le vonona noho ny amin'ny rany zanak'ondry izany sy ny fofinain'i Kristy tsy manakery tsy manam-pahefana intsony amin'izay mihaino izao fampianarana izao mianaran'i Jesosy lasa ny afo mandevona ny Satana sy ny asany rehetra noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny fofinain'i Kristy mianaran'i Jesosy. Ravy Satana noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy tsy manakery tsy manam-pahefana amin'ny olona izay mihaino izao fampianarana izao na ao an-tokantrano izany na iza izany ka ninona fampahoriana ataon'ny devoly dia efa levony izany ny asan'ny Satana izany levony devoly Satana sy ny asany rehetra noho ny amin'ny rany zanak'ondry sy ny fofinain'i Jesosy dia raha inaranao Andriamanitra kalazay inaranao any dia ampelantananao raha nametrahanay ny fampianarana amin'ny teninao ka karaha tsisy aromaka izay ampelantananao dia mitenena raha io aminay ianao amin'ny teny ity fa voninkaino izay vahoakanao dia raina mandrakizay ny anaranao raha io. Halleluja, halleluja. Ary ho an'ireo izay mbola misalasala tompo na mametra-panontaniana dia aoka ny fanahinao andresy lahatra azy ireny dia raina mandrakizay ny anaranao raha mianaran'i Jesosy dia mitenena raha efa voninkaino izay vahoakanao. Amen. Iroso aritsika efa fitiantsika teo moa zavatra resahantsika farany zany fa ny zavatra resahantsika indray zany amin'ny teny ity dia resaka indray zany tsika mikasika an'ilay hoe ny apôstôly sy ny sabata izany. Manahoana indray ara ny apôstôly sy ny sabata rehefa tonga ve ny sabata mamonjy sabata ny apôstôly sa hoe efa mivadika alahady dia mamonjy fotoam-bavaka alahady ny apôstôly. Raha ohatra mantsy ka hoe foana teo amin'ny hazo fijaliana zany ny sabata satria izay no hanamarinan'ny olona hoe noho ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty hoe nitsangana tamin'ny alahady hono Jesosy dia izay no antony ivavahana amin'ny andro alahady. Voalohany aloha manaraka an'izay dia izao hoe nianarantsika teto fa tsy nitsangana tamin'ny alahady mihitsy Jesosy ary mbola jerentsika eo mitomboka amin'ny fandrefesana ny tempolo manaraka eo mikasika ilay hoe nahafatesan'i Kristy na nitsanganan'i Kristy fa tsy nitsangana tamin'ny alahady mihitsy Jesosy. Fa ho hitantsika eo zay satria ny soratra masina ny marambaran'izay fa tsy resaka hoe affirmation gratuite fotsiny ny zavatra resahantsika eto zany. Da ny zavatra resahana eto zany dia hoe mikasika ilay hoe ny mpianatra zany dia hoe mbola nitandrana ny sabata ve zany mpianatra zany sa hoe rehefa lasa Jesosy dia hoe fa foana zany sabata zany. Dia andraytsika jerentsika ohatra ao amin'ny asan'ny apôstôly jerentsika mikasika an'ireo apôstôly. Asan'ny apôstôly 7:10 dia vakiantsika ny 4:20 sy ny 5:20. Asan'ny apôstôly 7:10, 4:20 sy ny 5:20. Ary rehefa niala tany Perga izy ireo dia nandrosina kany Antiokia any Pisidia dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata ka nipetraka teo. Zany hoe rehefa tonga tany amin'ny toerana anankiray zany ny apôstôly, zany hoe Barnabasy sy Saoly zany izy io, dia inona zavatra nataon'izy ireo rehefa niala tany Perga izy dia nandrosina kany Antiokia any Pisidia. Rehefa tonga tany amin'ny toerana io zany dia niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata
ka nipetraka teo. Rehefa tonga ny sabata zany dia niditra teo amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata ozy izy ka nipetraka teo. Dia rehefa nipetraka teo ary izy ireo dia nomena fitenenana izy. Raha ohatra ozy izy ozy lehibe ny sinagoga ny teny tamin'izy ireo zany, makitsika ny andininy 5:10. Ary rehefa vita ny famakiana ny lalàna sy ny mpaminany, ny mpanapaka ny sinagoga dia nampilaza taminy ka nanao hoe: ry rahalahy, raha misy fananarana ataonareo amin'ny olona dia ataovy ozy izy. Zany hoe fa se présenter zany ireo apôstôly ireo. Dia nitondra fananarana, nitondra fampianarana ny apôstôly. Tonga indray ny sabata manaraka, mbola teo ihany ny apôstôly. Dia hojerentsika indray ny 4:7. 4:7 no vakitsika. Zany hoe rehefa vita zany ny fampianarana sy ny fananarana ataon'ny apôstôly, dia voatsindrona tapony ny olona izay nieny teo. Dia niangaviana reto apôstôly reto hoe mba mety dia amin'ny sabata manaraka indray nareo miverena eto aminay mitondra izany fampianarana izany. 4:7 izy no miteny an'izay. Ary rehefa nivoaka izy dia nangatahany olazaina aminy indray izany teny izany amin'ny sabata manaraka. Tonga ary ny sabata manaraka 4:7. Dia inona ny zavatra voalaza eo. Ary ny tamin'ny sabata manaraka dia saika tafangona avokoa ny tao an-tanàna rehetra iaino ny tenin'Andriamanitra. Tonga ny sabata manaraka, tafangona nyray tanàna. Dia nanino? Iaino ny tenin'Andriamanitra. Ny sabata manaraka io. Manina tsy nilazainy hoe alahady manaraka. Be no milaza manao hoe zay mantsy fomba tafaresaka tamina mpitondra fivavahana hafa zany amikasika anazy io. Dia zavatra teneniny normal ange ozy izy zany. Tonga amin'ny toe ny apôstôly ange ozy izy kristianina. Ka tonga amin'ny toerana izy zay misy sinagoga, zany hoe jiosy zany ny ozy izy. Zany hoe misy hafa firenena koa moa zany amin'ilay toerana. Dia normal raha ny jiosy izy manino? Mivavaka amin'inona? Mivavaka sabata, dia tsy maintsy tonga izy amin'ny andro sabata ozy izy no mivavaka zany. Ahoana moa ny ahafahany andehany amin'ny andro alahady ozy izy? Zay zany no interprétation. Fa raha zay zany nandraisana anazy, dia raha jerentsika nefa amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 7:10, dia mitombina ve zay zavatra tenenin'ilay olona zay? Satria ny zavatra teneniny eto dia zao, ny apôstôly rehefa mitsofoka amin'ny sabata, tsy hoe satria jiosy mivavaka sabata reo dia aotsika vao mety ahita jiosy satria hoe amin'ny andro sabata dia mitsofoka ao. Fa araka ny fanaony ireo mpianatry Jesosy dia mitsofoka ao amin'ny sinagoga rehefa sabata. Zany hoe araka ny fanaony dia mivavaka izy rehefa sabata ny andro. Asan'ny apôstôly 7:10 jerentsika an'izay. Asan'ny apôstôly 7:10 dia vakitsika ny 9 sy ny 10. Ahoana izy? Asan'ny apôstôly 7:10 9 sy ny 10. Dia zao nivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa nandeha namaky any Amfipolia sy Apôlônia izy, dia tonga tao Tesalonika ary ny sinagogan'ny jiosy tao. Ary Paoly dia niditra tao araka ny fanaony. Ary Paoly dia niditra tao araka ny fanaony, ary sabata telo no niadiny hevitra avy amin'ny soratra masina tamin'ny olona teo. Zany hoe Paoly zany rehefa miditra amin'ny sinagoga araka ny fanaony. Amin'ny teny frantsay ilay zany anazy dia hoe selon sa coutume ozy izy. Araka ny fombany. Zany hoe rehefa tonga sabata dia miditra. Tsy jerentsika Jesosy rehefa tonga sabata dia miditra amin'ny sinagoga rehefa sabata, satria mitsahatra zareo rehefa tonga ny sabata. Dia nandritra ny 3 sabata izy niady hevitra ny amin'ny soratra masina. Fa Paoly tsy niteny mihitsy manao hoe efa lahady zao fa tsy tokony mivavaka sabata intsony tsika, fa aloha rehefa lahady sy efa resy lahatra dia lahady indray tsika miresaka miady hevitra ny amin'ny soratra masina. Tsisy resaka lahady mihitsy eo zany. Paoly rehefa miditra amin'ny sinagoga dia sabata ny andro araka ny fanaony. Tonga amin'ny toerana anankiray indray ny apôstôly eto. Eto indray zany tsisy resaka sinagoga ny resaka eto.
satria eo mantsy le fanamarinan'ny olona milaza an'izay manao hoe satria jiosy reo dia miditra amin'izay eto indray zany tsisy resaka sinagoga mihitsy eto fa tonga amin'ny toerana anankiray ny apôstôly dia zao nitady toerana ivavahana izy amin'ny andro sabata hoe aiza misy toerana azy ivavahana amin'ny andro sabata satria mitsahatra izy rehefa sabata mivavaka izy fa tsy tady toerana hoe amin'ny andro alahady ivavahana hoe tady toerana amin'ny andro sabata izy ivavahana tsy satria le toerana zay nisy azy zany nalena tsy nisy sinagoga tamin'io dia nitady toerana izy ivavahana amin'ny andro sabata zay rentsika asan'ny apôstôly toko 4 ndray tsika eo kaikeo ihany 9 ka hatramin'ny 5 asan'ny apôstôly toko 4 dia ny 9 ka hatramin'ny 5 ary no niondrana tsambo niala tany Troasy izahay dia nizotra nakany Samotraka ary no ny ampitsy dia nakany Neapolia ary no niala teo izay dia nakany Filipy izay tanàna voalohany amin'izany zaran-tany Makedonia izany sady zanam-panjakana ary nitoetra teo amin'izany tanàna izany andro vitsivitsy izay ary tamin'ny andro sabata dia nivoaka teo ivelan'ny vavahady izay nankeny amoron'ny ony izay ataony hoe fa nisy fitoerana fivavahana ahoana tsara ozy izy 7 ary tamin'ny andro sabata dia nivoaka teny ivelan'ny vavahady izay nankeny amoron'ny ony izay nataony hoe fa nisy fitoerana fivavahana ary nipetraka teo izay ka niresaka tamin'ny vehivavy vory teo nisy vehivavy vory teo amin'ny toerana io zany manao ny rarahany eo zany izy teo amin'ny sabata dia sy mifanena amin'ny apôstôly eo zany izy eo amoron'ny ony inona ny ataon'ny vehivavy ny amoron'ny ony nitady toerana ivavahana izy amin'ny teny gasy mantsy zay nilazany anazy hoe nitady toerana fivavahana izy fa amin'ny teny frantsay zao nilazany anazy ato vakitsika le 7 ahoana izy izy ato le jour du sabbat nous nous rendîmes hors de la porte vers une rivière où nous pensions que se trouvait un lieu de prière zavatra nieritreretanay ahitanay toerana ivavahana zany hoe aiza misy toerana izy ivavahana eny amoron'ny ony dia nandeha teny zareo dia nahita vehivavy nisy vehivavy vory teny dia niresaka tamin'ireo vehivavy reo nitory ny filazantsara izy ohatran'ny zavatra nataony tonga tao amin'ny sinagoga izy dia izy angety tonga tao amin'ny sinagoga nipetraka teo izy fa tsy tonga dia nitsangana izy nitory fa nomena fiterenana izy dia nitory amin'izay izy teo amin'ny sinagoga fa eto zany dia zao hoe nitady toerana ivavahana ny apôstôly amin'ny andro sabata dia aiza no mety toerana azy ivavahana eny amoron'ny ony tonga teny amoron'ny ony izy ivavaka dia nisy vehivavy teny dia nitory ny filazantsara izy resy lahatra reo vehivavy reo avy eo 4 ary nisy vehivavy atao hoe Lidia mpivarotra lamba volomparasy avy any tanàna Tiatira izay nivavaka tamin'Andriamanitra dia niaino izy ary ny tompo nanokatra ny fony hitandrina ny teny izay nolazainy Paoly ary efa natao batisa ra vehivavy mba amin'ny ankonany dia nangataka izy nanao hoe raha ataonao matoky amin'ny tompo aho dia midira ao an-tranoko ka mitoera aho dia nandery anay izy zareo nandeha tonga teny amoron'ny ony iny tady toerana ivavahana fanena tamin'ny vehivavy nisy lesy lahatra natao batisa fahagagan'ny tompo zany fa nizahatra tena tiana tenenina eto izay hoe tonga ny sabata inona nataon'ny apôstôly tady toerana ivavahana izy aiza ny toerana ivavahana amin'ny andro sabata tsy hoe aiza ny tonga ny andro alahady dia nitandro eo ivavahana tsisy resaka alahady mihitsy ato tedavy kely afaka mitady tsika afaka mitady professionnel tsika afaka mitady théologien tsika ninina tedavy tsika eo na iodika viny iodika vanana eo areo tsy misy eo fa ny apôstôly dia zao rehefa tonga ny sabata araka ny teny apôstôly Paoly dia zao manao hoe araka ny fombany dia miditra amin'ny sinagoga izy rehefa sabata tonga tamin'ny toerana anankiray izy teto tsisy sinagoga le toerana lasa izy nandeha tady toerana ivavahana eny amoron'ny ony dia eny izy no nivavaka zay no mikasika an'iny zany dia zavatra anankiray fotsiny zany na Maria kokoa zany farany amin'izy ity dia hoe ny sabata moa zany manomboka amin'ny andro inona dia mifara amin'ny andro inona ny sabata satria tsika miresaka sabata foana eto zany fa ny sabata ave misy mantsy fiangonana zany sady tsy aloha tsy teny anarana fiangonana fa manjary le hoe lazaina ny olona hoe manenjika anaram-piangonana fa nisy fiangonana zay efa ela ny vavahana vavaka amin'ny andro sabata izy
tenen'olona amin'ny fiangonana io dia ny sabata ny azy dia zao manomboka maraina mefara amin'ny atoandro amin'ny miditra zany fotoam-bavaka dia mirava amin'ny fotoam-bavaka dia tapitra ny sabata. Ny membre amin'ilay fiangonana rehefa maraina ihany zany miditra ny fiangonana zany amin'ny 7 sasany dia mefara amin'ny 12 dia zay ny sabata zany. Rehefa hariva zany ianao afaka manao zay tiana atao ianao. Tonga ny hariva mijery télé ianao. Inandray ny série mandeha amin'ny télé ao. Resaka fiainana andavanandro, mbola misokatra mivarotra, mbola miantsena kely aloha. Vita koa ny sabata atoandro, tonga ny trano, andao antsika hanao iny tsika. Ndao hanao baolina, ndao hanao an'izao. Mandeha amin'ny fiainana zany hoe tena fiainan'ny zao tontolo zao normal zany ny fiainana. Ny hariva sy ny aorinan'ny sabata atoandro. Fa ny maraina ihany zany ny sabata. Fa raha ny soratra masina ny jerena moa ve zay ny atao hoe sabata. Amin'ny fotoana izay ivavahanao any am-piangonana iny ihany ve ny atao hoe sabata. Ho an'ireo izay mitandrana ny lahady ange zay ny fitandrimana ny lahady koa. Fiangonana miditra maraina iny dia amin'iny mitandrina ny alahady. Fiainana andavanandro ny olona rehetra zay ihany. Fa ny sabata ny an'Andriamanitra dia zao hoe ny sabata dia andro anankiray ny sabata. Fa tsy hoe tapakandro na hoe adiny 2 na adiny 3. Andro anankiray ny sabata. Dia io andro io ilay andro fahafito izay niresantsika teto foana zany. Manomboka maty masoandro izy io dia mefara maty masoandro. Raha eo amin'izao tontolo izao ny andro anankiray dia manomboka iny sasakalina, mefara amin'ny sasakalina. Zay ny andro anankiray. Zay mahatonga hoe rehefa manao taom-baovao ny olona dia miandry minuit aloha, sasakalina. Zay vao hoe tonga ny taom-baovao. Raha ohatra ataontsika hoe taom-baovao zany androany, ataontsika hoe sabotsy androany zany. Dia ny andro alahady, raha tonga ny hariva zany dia zao ny andro alahady amin'izao tontolo izao manomboka ny sasakalina. Fa tsy manomboka maty masoandro. Fa raha n'Andriamanitra zany zao vao maty miditra maty masoandro dia efa iny, efa miditra ny andro alahady zany. Zay ny n'Andriamanitra zay. Satria ny andro anankiray ao anatin'ny soratra masina dia maty masoandro mefara maty masoandro. Izay ny nanaovan'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany. Zany hoe ny andro anankiray ao amin'ny soratra masina zany dia hoe maty masoandro mefara maty masoandro. Jerentsika kely amin'ny Genesis. Genesis toko voalohany. Dia vakitsika ny 9 ka hatramin'ny 15. Genesis toko voalohany ny 9 ka hatramin'ny 15. Rehefa Andriamanitra nanao ny andro voalohany zany eto, tamin'izy nanao ny andro voalohany, tamin'ny namorona ny lanitra sy ny tany. Dia ahoana ny nanaovan'Andriamanitra n'izany andro voalohany zany? Vakitsika amin'ny 9 ka hatramin'ny 15. Ary Andriamanitra nanao hoe misia mazava dia nisy mazava. Ary hitan'Andriamanitra fa tsara ny mazava, ary nampisaran'Andriamanitra ny mazava sy ny maizina. Ary Andriamanitra nanao ny mazava hoe andro, ary ny maizina ataony hoe alina. Dia nisy hariva ary nisy maraina andro voalohany izany. Ny mazava nataon'Andriamanitra hoe andro izy. Ary ny maizina nataony hoe alina. Io andro mazava io atsoina hoe maraina io. Ary ny alina maizina atsoina hoe hariva. Dia ahoana ozy izy? Ary nisy hariva ary nisy maraina andro voalohany zany. Dia inona manomboka amin'ilay izy? Ary nisy hariva nisy maraina andro voalohany. Inona zany manomboka inona zany ny fahazavana anombohan'ny andro anankiray eo amin'ny soratra masina? Ny maizina zany ny anombohan'ny andro amin'ny soratra masina fa tsy ny mazava. Zany nisy hariva ary nisy maraina andro voalohany zany. Zany hoe vao maty masoandro zany, vao maizina zany dia manomboka ny andro amin'ny soratra masina. Dia jereo fa aty amin'ny Leviticus izy dia zany tokoa. Rehefa nisy sabata notandreman'ny jiosy teto, dia ahoana izy Andriamanitra mikasika an'io sabata io? Jerentsika Leviticus toko 17. Leviticus toko 17 dia ny andininy fa Leviticus toko 17
dia vakitsika ny andininy faharoa amby telopolo. Vakitsika ny andininy faharoa amby telopolo. Dia jereo tsara ny zavatra tenenina eto. Ho tena andro fitsarana ho anareo izany, ary ampahory ny tenanareo ianareo amin'ny andro fahasivy amin'ny volana, rehefa hariva dia hatramin'ny hariva ka hatramin'ny ampitso hariva no hitandremanareo ny andro fitsaharanareo. Ahoana izy izy? Amin'ny andro fahasivy amin'ny volana hozy izy, rehefa hariva dia hatramin'ny hariva ka hatramin'ny ampitso hariva. Amin'ny teny gasy ilay izy ohatran'ny zarain'olo, ny hariva hozy izy dia hatramin'ny ampitso hariva no hitandremanareo ny andro fitsaharanareo. Amin'ny teny frantsay dia zao ny tenenany azy: le soir du 9e jour jusqu'au soir suivant vous célébrerez votre sabbat. Averiko tsara. Dès le soir du 9e jour jusqu'au soir suivant vous célébrerez votre sabbat. Vao manomboka ozy izy ny maty masoandro ny andro fahasivy ozy izy ka hatramin'ny ampitsony hariva ny andro fahasivy iny, amin'izay ozy izy no aniny no hitsaharanareo, anaovanareo ny sabatanareo. Dia amin'ny teny gasy izy zay ny teneny rehefa hariva ozy izy dia hatramin'iny hariva iny zany ka hatramin'ny ampitso hariva no hitandremanareo ny andro fitsaharanareo. Eo zany tena manam-pofo mihitsy hoe ny andro amin'ny soratra masina dia manomboka iny maty masoandro mefara maty masoandro. Zany hoe rehefa mitsahatra zany ianao ny sabata, tsy hoe rehefa tonga ny maraina zany ianao vao hoe andeha namonjy manao fotoam-bavaka mitsofoka amin'ny sabata, fa vao miditry ny maty masoandro iny dia efa sabata ny andro, miditra amin'ny fitsaharan'Andriamanitra ianao, mitsahatra tahaka ny tsaran'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra ianao. Ka io moa ilay niresahantsika ilay amin'ilay hoe préparatifany amin'ny sabata, na hoe fiomanana ny amin'ny sabata. Tsy hoe ny hariva iny zany ianao no mikonokonona miomana ho amin'ny sabata maraina, fa alohan'ny maty masoandro zany ianao no miomana ny amin'ny sabata. Alohan'ny maty masoandro zany ianao no miomana alohan'ny ny amin'ny sabata. Zay zany no mikasika an'izy iny. Amaranantsika ary zany ilay resaka hoe sabata, dia ity resaka anankiray ity no tena tiana horesahana kely eto zany, mikasika ny tany kanan'ny lanitra, na hoe ilay fiainana mandrakizay zany, ilay fitsaharana mandrakizay izay omen'Andriamanitra ho an'ny vahoakany, dia ampitahina zany izy io amin'ilay sabata andro fahafito. Ampitahina amin'ny andro fahafito izy io. Ka ny olona zany izay omen'Andriamanitra, ampitsofoan'Andriamanitra ny amin'ny fitsarana io, dia ny olona ihany koa manina mitandrina ny lalàn'Andriamanitra, mitsofoka amin'ny sabatan'i Jehova. Ka raha olona tsy mitsofoka amin'ny sabatan'i Jehova zany dia zao hoe ahoana ny fomba hitsofohany amin'izany kananan'ny lanitra zany? Zany hoe tsy ho tafitsofoka any izy zany raha io ny laviny, satria ilay kananan'ny lanitra zany ampitahin'Andriamanitra amin'ilay sabata andro fahafito. Ka raha ozy Andriamanitra manao hoe raha manamafy ny fonareo ianareo, dia zao tsy mianina ozy izy Andriamanitra fa tsy hiditra amin'izany fitsarako zany mihitsy ianareo. Ka raha zao ary tsika zany no mandany tsy hitsofoka amin'ny sabatan'i Jehova io, ahoana no eritreretantsika hitsofohana amin'izany sabata fitsaharana ilay kananan'ny lanitra izay omen'Andriamanitra atsika izany? Dia izany mihitsy no nahazo ny zanak'Israely tamin'ny nivoaka tao anatin'ny fanandevozana. Nomen'Andriamanitra ny zanak'Israely ny lalàna, ny didiny, ny fitsipika, ary nampanantenain'Andriamanitra azy ny tany Kanana. Fa ho an'ireo izay nanamafy ny fony sy nanamafy ny atiny, tsy hitsofoka amin'ny fanekena, ny faneken'Andriamanitra dia ny amin'ny lalàna, anisan'izany ny sabata, dia tsy tafiditra tamin'io fitsaran'Andriamanitra io, dia ny Kanana tetỳ tany izany. Dia hoy Andriamanitra hoe mbola misy izany fitsarana izany homeko ho an'ny vahoakan'Andriamanitra, ilay kananan'ny lanitra. Ka aza hitsofoka hozy izy Andriamanitra amin'izany fitsarana izany, no hitsofoka amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Ary Andriamanitra hozy izy ny teneny izany, dia zao il parlerait de cela hozy izy quelque part
du 7e jour. Zany hoe miresaka ny sabata andro fafito izy ny amin'izany zavatra izany. Dia raha mijery kely tsika jerentsika kely izy io amin'ny Hébreu nge jerentsika kely mikasika an'izay. Fitinika kely mikasika an'izay zavatra zay. Satria vokatry ny tsy finoana zany dia betsaka ny tsy niditra teo amin'ny zanak'Israely tany anefitra. Raha mijery sika ty amin'ny Hébreu ty. Hébreu 4. Hébreu 4 dia 7 azafady. Dia vakitsika aloha ny 7:20. Ahoana ozy izy ny 7:20. Zao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Koa dia hitantsika efa tsy nahazo niditra izy ireo noho ny tsy finoana. Zany hoe maro zany ny lavy tany anefitra noho ny tsy finoana. Noho ny tsy fidirany tamin'ilay fikasan'Andriamanitra io. Dia 4:1 dia ahoana ozy izy ny soratra masina. Koa na dia mbola misy teny fikasana fa hiditra amin'ny fitsaharany azy isika satria mbola misy zany zany teny fikasana zany. Omen'Andriamanitra an'izany tsika amin'izao vanim-potoana zao. Tsy kananan'ny tany intsony no omen'Andriamanitra antsika, ilay kananan'ny lanitra no omen'Andriamanitra antsika dia ilay fiainana mandrakizay. Dia izay mahatonga ilay izy hoe koa na dia mbola misy teny fikasana fa hiditra amin'ny fitsaharany azy isika dia aoka isika atao ohatra fandrao mba misy eo aminareo toa tsy mahatratra izany. Dia eto amin'ny 9 dia zao ny teneniny fa isika izay nino no miditra amin'izany fitsaharana izany araka ny voalazany hoe toy ny aninako tamin'ny fahatezerako hoe tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy na vitevita hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao aza ny asa. Ho antsika izay mino izy dia manahoana no miditra amin'izany fitsaharana izany. Izay mino zany no mitsofoka amin'ny fitsaharan'Andriamanitra. Rehefa izay tsy mino zany tsy mety hitsofoka amin'io fa mandà amin'io. Ary araka ilay tenenina manao hoe Joshua, Moïse no nasian'Andriamanitra nitondra ny zanak'Israely nivoaka avy tany Egypta andehony amin'ny tany Kanana. Alohan'ny diriny zareo teo amin'ny tany Kanana nefany i Josué indray no nampitondrain'Andriamanitra any zanak'Israely hiditra ny tany Kanana. Zany hoe apiditra azy ireo amin'ilay tany fitsaharana. Ho an'ireo izay tsy nino zany dia be dia be no lavy tany anefitra tany satria tsy niditra tamin'ilay fikasan'Andriamanitra izy. Anisan'izany ny sabata. Dia ho asika izay mino izy Andriamanitra amin'izao fotoana izao zany satria ilay teny fikasan'Andriamanitra zany dia zao hoe mbola misy teny fikasana io. Dia ilay fiainana mandrakizay io resahana eo. Dia araka ny voalazany hoe ahoana ozy izy teo eo amin'ilay 9:1 manao hoe amin'ny tapany faharoa araka ny voalazany hoe toy ny aninako tamin'ny fahatezerako hoe tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy. Zany hoe ho an'ireo izay tsy nino zany dia tsy miditra amin'izay fitsaharana izay. Na dia vita hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao aza ny asa. Maninona izy miresaka hoe na dia vita hatramin'ny nanorenana izao tontolo izao aza ny asa satria miresaka ny fitsaharany Andriamanitra amin'izay fotoana izao. Manao ilay fampitahana ny sabata andro fafito Andriamanitra amin'ilay sabata fitsaharana ilay kananan'ny lanitra izay omen'Andriamanitra ny vahoakany. Dia toy izan'ilay teny eo ambany manao hoe 4 fa nilaza ny andro fafito izy eo amin'ny teny anankiray araka izao ary Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro fafito. Fa nilaza ny andro fafito izy eo amin'ny teny anankiray araka izao ary Andriamanitra nitsahatra tamin'ny asany rehetra tamin'ny andro fafito. Eo zany Andriamanitra manao ilay fampitahana ilay andro fafito fitsaharan'Andriamanitra amin'ilay kananan'ny lanitra izay omen'Andriamanitra ny vahoakany. Dia 5 dia mamerina indray Andriamanitra manao ary amin'izao koa tsy hiditra amin'ny fitsaharako mihitsy izy. Zany hoe ny olona zany izay maninona tsy mitsofoka amin'ilay fikasan'Andriamanitra dia manao izay tsy mino dia tsy hiditra koa amin'ny fitsaharan'Andriamanitra io ilay kananan'ny lanitra. Raha mino ianao zany dia zao ianao dia efa mitsofoka amin'ilay fikasan'Andriamanitra. Anisan'izany ny sabatan'Andriamanitra. Ka raha tsy hitsofoka amin'ny sabatan'Andriamanitra ianao amin'izao dia aza mieritreritra ianao nitsofoka amin'ilay fitsarana izay omen'Andriamanitra ny vahoakany. Raha tsy izay. Dia tohizan'ilay izy 5. Nahoana ozy izy 5 azafady.
koa satria mbola hiditra eo ihany ny sasany ary izay nitoriana filazantsara tamin'ny voalohany dia tsy niditra noho ny tsy finoana dia mametra andro anankiray indray izy na dia efa ela toy izany aza milaza ny amin'ny Davida hoe anio araka ny voalaza teo hoe anio raha ion'ny feony ianareo aza manamafy ny fonareo. Anio zany mipetraka amintsika izay fanontaniana zay. Anio raha mihain'ny feony ianareo aza manamafy ny fonareo. Ny eritreritra hoe tsy ino ka tsy tsofoka amin'izany fitsaran'Andriamanitra izany ho an'ireo izay milaza manao hoe izany sabatan'Andriamanitra izany efa foana izany tsy mitsofoka amin'izany intsony, foana ny lalàna ao anatin'ny teny fikasan'Andriamanitra izany, ka izay tsy mitsofoka amin'ny tsy finoana dia tsy tsofoka amin'ilay kananan'ny lanitra. Ka raha izao no fitsaran'Andriamanitra io miverina io indray mandeha isan-kerinandro, tsy mety mitsofoka amin'izany ianao, dia ahoana ny eritreretanao tsy foana amin'izany amin'ny kananan'ny lanitra? Ho tafitsofoka amin'izany ianao? Anio raha mahen'ny feo ianareo izy izy, raha mihen'ny feony ianareo aza manamafy ny fonareo tahaka ny tamin'iny, tahaka ny tamin'ny andro fahasosorana. Satria ny zanak'Israely dia niodina tamin'Andriamanitra, tsy nihen'ny feony, nandany ny teny fikasana. Ka aokantsika tsy hompiodina an'Andriamanitra. Fa raha tsy mitsofoka amin'ny sabata tsika amin'ny fitsaran'Andriamanitra dia tsy tsofoka amin'ny fitsarany mihitsy tsika mandrakizay. Fa ho lavo tahaka ny sasany izay efa lavo. Dia toy izany le vaky teny. Andiny ny fahavalo sy ny fahasivy. Izao ny vaky miteny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa raha Josoa nanome azy ny fitsarana, izany hoe nanome ny zanak'Israely ny fitsarana ilay kanana teto an-tany. Fa raha Josoa no nanome azy fitsarana dia tsy mba ho nilaza andro hafa izy tao aorianan'izany. Izany hoe iny andro fitsarana teto an-tany iny izany tandindo n'ilay fitsarana mandrakizay izy omen'Andriamanitra ny vahoakany. Ka mba hanomezan'Andriamanitra n'iny fitsarana iny teto an-tany ho an'ny vahoakany dia zao nila nino ny vahoakany nitoetra tao anatin'izay fikasana zay. Noho tsy finion'ny vahoaka nefany dia maro ny lavo ka tsy niditra tamin'izay fitsarana nomeny Josoa zay. Iny fitsarana nomeny Josoa ny zanak'Israely iny dia ilay kanana teto an-tany dia zao nefany tandindon'ilay tena fitsarana mandrakizay fa tsy ilay tena izy. Ka izay nahatonga azy teo nanambara manao andiny fahavalo fa raha Josoa nanome azy ny fitsarana, raha ohatra ka ilay tena fitsarana zany nomeny Josoa dia tsy mba ho nilaza andro hafa izay tao aorianan'izany. Fa satria tsy ilay tena fitsarana io dia tsy maintsy mbola nilaza andro hafa tao aorianan'izay. Dia andinin'ny fahasivy, koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olon'Andriamanitra. Mbola misy zany io sabata fitsarana io ho an'ny olon'Andriamanitra ilay kananan'ny lanitra. Ka raha misy io sabata fitsaran'Andriamanitra io ho an'ilay kananan'ny lanitra, io nefa nampitahaina amin'ilay fitsaran'Andriamanitra amin'ilay andro fahafito, move tsy mbola misy koa ilay sabata fitsarana andro fahafiton'Andriamanitra. Fa izay mitsofoka amin'ny fitsarana amin'ny andro fahafito dia mitsofoka tokoa izy amin'ny fitsaran'Andriamanitra hozy izy. Dia ahoana ary tsika zany? Izay tsy nino dia tsy nitsofoka tamin'ny fitsarana izay nomeny Josoa tany anefitra. Ho an'izay tsy mino koa ankehitriny dia tsy hiditra amin'ny fitsaran'Andriamanitra io, izay omen'Andriamanitra ny amin'ilay fiainana mandrakizay. Ka io sabatan'Andriamanitra io dia mbola mitoetra hoe araka ny teny fikasany, araka ny lalàny manao hoe mahatsiarova ny andro sabata anamasina azy. Enemana no iasanao sy anaovanao ny rahanao rehetra. Fa ny andro fahafito dia sabatan'i Jehovah Andriamanitra ao, aniza any Jehovah Andriamanitra ao. Ka izay mitsofoka amin'ny fitsarana, mitsofoka amin'ny fitsarana io dia mitsofoka amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Mitsahatra tahaka ny tsaran'Andriamanitra amin'ny asany rehetra hozy izy. Ny fitsofoantsika amin'ny sabata, manamasina ny sabata isika. Ary io ny famantaran'Andriamanitra fa olona isika ary izy Andriamanitsika. Dia ahoana izy amin'ny andin'ny fahasivy, koa dia mbola misy sabata fitsarana ho an'ny olon'Andriamanitra, mbola misy io. Ho anao izay manantena hiditra amin'ny kananan'ny lanitra dia mitsofoka amin'io sabata ianao. Fa raha ohatra ianao ka tsy mino an'io, aza mieritreritra ny azo an'io kananan'ny lanitra io ianao. Andin'ny fahafolo, fa izay miditra, dia eto izy dia tena teneniny mihitsy ilay sabata andro fahafito. Fa izay miditra tao amin'ny fitsarany dia izy koa no nitsahatra tamin'ny asany tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy. Raha mitsofoka amin'ny fitsaran'Andriamanitra zany ianao dia
miditra amin'ilay fitsaran'Andriamanitra zany ianao tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy. Andininy fafolo averiko tsara fa izay miditra tao amin'ny fitsarany dia izy koa no nitsahatra tamin'ny asany tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy. Ilay kananan'ny lanitra zany dia izao hoe nampitahina amin'ilay sabata andro fahafito izay fitsarana. Satria io sabata io mitoetra io. Ho an'ireo izay tsy nino dia tsy tafiditra tamin'ilay sabata kananan'ny lanitra izy. Fa nianjera teny anefitra satria niodina tamin'Andriamanitra nanamafy ny fony. Arak'ilay teny teo amin'ny Davida manao hoe ankehitriny raha mihaino ny feona ianareo aza manamafy ny fonareo tahaka ny tamin'ny andro fahasosorana tany anefitra. Anio koa zany tsika aza manamafy ny fontsika manao hoe tsisy intsony zany sabata andro fahafito zany. Fa mitoetra io sabata io. Fa eo amin'ny andinin'ny fafolo izy dia niteneniny mazava tsara mihitsy hoe fa izay miditra tao amin'ny fitsarany dia izy koa nitsahatra tamin'ny asany tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy. Dia raha manantena ianao hitsofoka amin'ny kananan'ny lanitra zany dia izao hoe mitsofoa amin'io andro fahafito io. Fa mitsahatra tahaka an'Andriamanitra tamin'ny azy koa io. Tamin'ny fitsaran'Andriamanitra zany. Izay no mikasika an'iny zavatra iny zany. Izay no mikasika an'iny zany. Fa ny farany amaranana ilay teny dia izao hoe mikasika ilay resaka hoe sabata zany dia mazava ny voalazan'ny soratra masina. Ho an'ireo zany izay mpandrava dedy folo mandrava n'io sabata hoe foana ny sabata tsisy sabata zany intsony. Dia milaza aminareo fa diso hevitra sy diso fanantenana ihany nareo. Satria nahoana? Any amin'ilay kananan'ny lanitra izay idirantsika dia mbola misy zany sabata fitsaran'Andriamanitra zany. Ny soratra masina no milaza an'izany. Zany hoe rehefa tonga any amin'ny fiainana mandrakizay zany ny vahoaka an'Andriamanitra dia mbola manino? Mitsahatra amin'ny sabatan'Andriamanitra izy. Isaia 4:20 jerentsika kely. Isaia 4:20. Hany izy milaza amin'izay. Ka ho an'ireo izay manafoana ny sabata dia miala tsiny zany fa dia diso hevitra tsika zany mikasika izay zavatra zay. Fa izao ny voalazan'ny soratra masina ato. Isaia 4:20, ny andininy 2:20 sy ny 3:20. Andininy 2:20 sy ny 3:20. Izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Fa tahaka ny lanitra vaovao sy tany vaovao izay ataoko no aharitra eo anatrehako ho Jehova. Dia toy izany no aretan'ny taranaka-reo sy ny anaranareo. Ary isaky ny voaloham-bolana sy isa-tsabata dia ho avy ny nofo rehetra hiankohaka eo anatrehako hoy Jehova. Isaky ny voaloham-bolana sy isa-tsabata dia ho avy ny nofo rehetra hiankohaka eo anatrehako hoy Jehova. Zany hoe mbola mitoetra zany io sabatan'i Jehova io. Manambara fa izy no nahary ny lanitra sy ny tany. Io nge famantarany. Fa Jehova no mpahary atsika. Famantarany io fa Jehova no mpahary atsika. Ka rehefa ho an'ny olona izay ho any an-danitra zany miresaka tsika telo hoe kananan'ny lanitra. Ny olona mieritreritra te hahazo ny fiainana mandrakizay daholo. Nefa eto ary ianao tsy minoko ahoana ny tsofoanao any. Nefa eto ianao tsy manaja sabata nefa any ve no voandeha hanaja sabata zany ianao any? Nefa tsy ninonao fa nidakadakanao sy nitsakitsahanao. Nefa any mbola mitandrina zany sabata zany. Dia tsy maintsy izao zany dia efa mitsofoka amin'izay fitsaran'Andriamanitra zay araka ilay teniny teo. Fa izay mitsofoka amin'ny fitsarana izy dia mitsofoka amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Mitsofoka tahaka an'Andriamanitra tamin'ny fitsarana izy. Donc mitsofoka zany tsika izao zany. Manasa tsika hitsofoka zany. Izay mikasika an'iny tapitra ny lesona mikasika ny resaka sabata. Hiditra indray zany tsika ny fandrefesana manaraka zany. Rehefa zany no raisitsika teto. Hitantsika ireo lesona ireo tany amin'ny tombo-kase zany. Dia rehefa tonga tsika aty amin'ny fandrefesana ny tempoly, dia satria tsika tempoly ny fanamasina, dia mifandray zany io amin'ilay tombo-kase ny fanamasina satria zavatra ray ihany no resahany. Ohatrantsika miresaka ilay hoe fiangonana 7. Dia miresaka hoe ny fiangonana voalohany amin'ny tombo-kase voalohany. Fiangonana faharoa, tombo-kase faharoa. Dia ohatr'izay koa zany ity ny tombo-kase an'Andriamanitra zany mifanandrify amin'iny. Ilay
tombokasen'ny fanamasina io zany dia mifanandrify amin'ilay tempolo ny fanamasina zany. Dia eto zany tsika ny zavatra ataontsika teo mandrefitsika ao anatin'ilay refin'Andriamanitra reheventsika hitantsika teo ilay refy zany nyresaka tsika ny amin'ny resaka hoe fahafolo-karena matoko ventsika izy amin'ny fahafolo-karena zany ndresantsika teto zany nyresaka ihany koa tsika ny amin'ny sabata ao anatin'ny refy antsika mitsofoka ventsika eo n'izany sabata an'Andriamanitra izany mitsahatra ventsika amin'izany sabata an'Andriamanitra izany satsika le mpandika satsika le mpamindra refy mpamindra faritany dia eo zany voarefy eo le izy hoe ny sabatan'i Jehova mbola mitoetra io antrany amin'ny fiainana mandrakizay dia mitoetra io sabatan'i Jehova io voarefy zany hiditra indray tsika mifandrefesana manaraka zany eto nyresaka hoe madio sy ny maloto fanavahana ny madio sy ny maloto ho an'ny vahoaka an'Andriamanitra amin'ny olona masina hoe madio avokoa ny zavatra rehetra azo atao zany hain'ny olona mihitsy zay teny zay madio avokoa ny zavatra rehetra kanefa raha vao teneninao izy raha vao raisina amin'izay teny zay hoe madio avokoa ny zavatra rehetra taimboraka ve madio ilazan'izany madio ve ianao hoe efa nidiovina koa zany asa mijanona maloto foana iny rehefa maloto iny dia maloto zany hoe misy ny madio dia misy ny maloto fa tsy raisina amin'izay fotsiny hoe madio avokoa misy zavatra tokana misy point précis teneniny amin'izay hoe madio avokoa ny zavatra rehetra zay fa tsy hoe ny zavatra rehetra englobenao amin'izay hoe madio avokoa ny zavatra rehetra fa eto zany tsika dia iresaka indray hoe madio sy ny maloto zany hoe amin'ny vahoaka an'Andriamanitra atsika zany dia zao misy ny atao hoe madio misy ny atao hoe maloto dia io resaka falotony io antsoina hoe abomination io na hoe fahavetavetana io ka maha-abomination na fahavetavetana dia tsy azo ny zanak'Andriamanitra kitihana zany zay satria tsika vahoaka an'Andriamanitra dia masina ao an'Andriamanitra tsika ka le madio zany fahamasinany vahoaka an'Andriamanitra hoe anavan'Andriamanitra ny olona ary fahadiovana io fahamasina amin'Andriamanitra io dia zao hoe anavan'Andriamanitra ny olona mijentilisa satria eo amin'ny jentilisa dia zao be dia be ny zavatra vetavetana maloto izay considéreny jentilisa ho madio fa maloto eo anatrehan'Andriamanitra sy fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra dia andrefy indray zany tsika eto iresaka ny hoe madio sy ny maloto zany resantsika voalohany zany resaka tsika momba ny resaka hoe abomination na hoe fahavetavetana inona moa ny resaka hoe abomination zany na hoe fahavetavetana amin'ny soratra masina dia miresaka zany izy ny amin'ny fahotana ny amin'ny resaka hoe fanimpotsampy sy ny fomba fanaony zao tontolo zao raha vao miresaka zany hoe abomination na fahavetavetana dia miresaka ny amin'ny fahotana ny amin'ny fanimpotsampy sy ny amin'ny fanaony zao tontolo zao na ny fombany zao tontolo zao jerentsika ty amin'ny romanina toko 12 ny andinin'ny faharoa romanina toko 12 ny andinin'ny faharoa ahoana izy ny tenin'ny soratra masina eto ary aza manaraka ny fanaony zao tontolo zao fa miovaha amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra dia izay tsara sady akasitrahana no marina eo le hoe inona le abomination resantsika teo hoe ny fomba ny zao tontolo zao ny fanaony zao tontolo zao dia dia tenen'ny soratra masina mihitsy aza manaraka ny fanaony zao tontolo zao izy fa miovaha amin'ny fanavaozana ny saina amantaranareo ny sitrapon'Andriamanitra zany hoe raha manaraka ny fanaony zao tontolo zao zany ianao dia zao ny dikan'izany dia zao tsy ho fantatrao mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra tsy ho fantatrao mihitsy ny sitrapon'Andriamanitra satria ny fanaony zao tontolo zao dia tsy sitrapon'Andriamanitra ny fanaony zao tontolo zao ka eto zany dia zao hoe hitantsika sahady zany le izy hoe ho an'ny zanak'Andriamanitra zany dia asain'Andriamanitra mihitsy hoe aza manao ny fanaony zao tontolo zao ka raha manoro antsika izy aza manao zao tontolo zao dia mampahafantatra antsika ihany koa zany izy hoe inona zany ny tokony ataontsika inona ny tokony ataontsika ary inona ny tsy tokony ataontsika dia ahoana izy aty amin'ny Kolosianina toko 7 Kolosianina toko 7 andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahaenina Kolosianina toko 7 ny andinin'ny voalohany ka hatramin'ny fahaenina koa raha niarana tsangana tamin'ny Kristy ianareo dia katsao ny zavatra any ambony any amin'ny toeran'ny Kristy izay mipetraka eo an-tany ankavan'Andriamanitra sainy ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra ety an-tany
fa efa maty ianareo ary ny fiainanareo miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra. Raha iseho Kristy fiainantsika dia hiara iseho aminy koa amin'ny voninahitra ianareo. Koa vonoiny momba ny teninareo izay etỳ tany dia ny fijangajangana, faharotoana, firetam-po, fanindrin-dratsy ary fieremana dia fanompo-tsampy izany. Fa izany zavatra izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'ny zanaky ny tsy fanarahana hozy izy. Dia eo zany le izy. Voalohany aloha izy dia miteny eo amin'le andininy voalohany manao hoe katsao izy ny zavatra any ambony, any amin'ny toeran'i Kristy izay mipetraka eo tany ankavanan'Andriamanitra. Katsao ny zavatra any ambony, any amin'ny misy an'i Kristy zany. Andininy faharoa, saino ny zavatra any ambony fa tsy ny zavatra etỳ tany hozy izy. Satria zao ny fiainantsika, satria tsika rehefa natao batiso amin'i Kristy dia efa niara-maty amin'i Kristy tsika. Ka rehefa natsangana tsika ho amin'ny fiainam-baovao dia miaina ao amin'ny voninahitra indray tsika ao amin'i Kristy zany. Dia toy izany le izy eo amin'ny andininy fahadimy manao hoe koa vonoy ny momba ny tenanareo, zany hoe satria le voninahitra indray no efa mipetraka ao amintsika zany, dia vonoy ny momba ny tenanareo izay ara-nofo zany, izay momba ny etỳ tany dia inona? Fijangajangana, fahalotoana, firetam-po, fanindrin-dratsy, fieremana sy dia fanompo-tsampy zany. Izany hoe izay mety ho asan'ny nofo rehetra zany eto amin'ity tany ity, filana ara-nofo, manandevo ny olona anankiray dia efa inona zany zay? Efa fanompo-tsampy zany zay natrehan'Andriamanitra. Tsy hoe ny olona mandeha miakohaka ery amin'ny vato lampy ery ihany zany no atao hoe manompo sampy, na hoe olona mandeha mivavaka ery amin'ny ranomasina ery ihany, mivavaka eo amin'ny rano izy dia mandefa ny hodiny eo izy, na olona mivavaka amin'ny hazo izy, fonosany lamba le hazo dia mivavaka amin'ny hazo izy, na mivavaka amin'ny vato dia manao fanatitra eo amin'ny vato eo, manao sorona eo. Tsy hoe izay ihany natao hoe manompo sampy, fa ny olona zany izay andevoziny nofo dia ao anatin'ny fanompo-tsampy avokoa zany. Na mety ho fijangajangana, na mety ho fieremana, na mety ho fanindrin-dratsy isan-karazana dia efa inona zany zay? Dia efa fanompo-tsampy zany zay. Kanefa izay ny tenenin'i Kristy teo manao hoe vonoy ozy izy zany zavatra izany. Vonoy zany, zay le hoe aza manao ny fanaony zao tontolo zao, mila vonoina zany zay zavatra zay. Zany hoe le asan'ny nofo zany no vonoina. Zany fieremana zany ka eto amin'izao tontolo zao ny olona mbola tsy manambady dia maninona? Manao firaisana ara-nofo ny lahy sy ny vavy. Zany fahalotoana eo an-tsen'Andriamanitra zany, fanompo-tsampy zany, fahadalàna zany. Ny zanak'Andriamanitra zany maninona? Tsy manao an'izany zavatra zany. Ao anatin'ny fanambadiana ny zanak'Andriamanitra vao manao an'izay zavatra zay zany. Satria izay ny lalàn'Andriamanitra zay. Zay ilay hoe fahavetavetana na fahalotoana misy zany, mila esorina zany rehetra zany, satria ao amin'i Kristy tsika, olom-baovao tsika. Tsy manao ny fanaon'izao tontolo zao. Satria raha ohatra zany ianao teo amin'izao tontolo zao dia fiainanao fahiny zany. Mety hoe fijangajangana, mety hoe manao firaisana zany tsy ao anatin'ny fanambadiana, ny fisotrotoaka sy ny fieremana ara-nofo isan-karazany. Tamin'ny ianao mbola taloha zany, eto amin'ny andininy fafito sy ny favalo izy miresaka an'izay zavatra zay. Andininy fafito sy ny favalo amin'ny Kolosianina ihany. Aona izy? Izany koa no nalehanareo fa iny fonom-bola velona taminy ianareo, fa ankehitriny esory koa izao rehetra izao dia fahatezerana, fiavinafonana, lolo-po, fitenenan-dratsy, teny mahamenatra avy amin'ny vavanareo. Izany no nalehanareo fa iny ozy izy. Zany hoe fomba fanaontsika fa iny zany tamintsika tsy mbola tao amin'i Kristy. Fa rehefa ao amin'i Kristy tsika dia esory daholo zany. Zay mety ho filana ara-nofo sy fanindriana ara-nofo rehetra zany, esory daholo zany. Zay mety ho fanaon'izao tontolo zao. Any amin'ny testamenta taloha izy miresaka ny fanaon'izao tontolo zao, ny hoe usage des nations zany. Tsika moa tsy resaka an'izy io fa aka ohatra kely fotsiny tsika zany mikasika an'izy io. Levitikos 7:20, 6:20, 7:20 zany izy miresaka be an'io hoe zao ny fanaon'izao tontolo zao. Fa andray ohatra kely tsika fotsiny zany mikasika an'izy io hoe inona moa le fanaon'izao tontolo zao zany. Jerentsika kely any amin'ny
Levitikosy Levitikosy 7:20 andray ohatra kely fotsiny tsika zany. Levitikosy 7:20 dia vakitsika kely raisitsika fotsiny ohatra ny ety amin'ny vakitsika ohatra ny andinin'ny fahenina ohatra zao mitoko 7:20 andinin'ny fahenina zavatra mamofady ny zavatra resahana io. Aza mila izay havany akaiky ozy izy andry aminy ianareo izao no Jehova. Ny moa le havany akaiky zany hoe andry aminy fa izao ny Jehova. Ohatra ny hoe amin'ny paranao zany mandry aminy ianao. Fady zavatra fady zany nefa zavatra misy zany. Anekdoty fotsiny resahako amintsika eto zavatra tany Aostralia le zavatra no nitranga. Nananjanaka le rangahy dia rehefa avy eo izy tafasaraka tamin'io zanany io ataontsika hoe fotoana ela. Efa adulte zany le zanany efa lehibe zany vao nifankahita tamin'indray izy. Dia rehefa nifankahita tamin'le zanany vavy le rangahy dia lasa nifankatia izao. Dia niteraka zareo. Voaka vaovao zany zavatra zany taty. Zavatra fady ange zany zavatra zany, fahavetavetana ange zany eo natrehan'Andriamanitra. Zany misy zany eo anivon'izao tontolo izao. Amin'ny toerana raha izay raharano lalàna zany misy manao ange zany fahafenina koa zany. Fa misy zany zavatra zany. Fahavetavetana ange zany. Inceste zany tsy azo atao zany. Tsy io zavatra resahany zao tontolo zao zany manao an'izany zavatra zany. Inona koa ny zavatra hafa ihany koa? 9:20 ohatra. Eo amin'ny 7:20 eo ny 9:20. Aza mila vehivavy marary ny fadim-bola ny andry aminy izy. Eo amin'izao tontolo izao nge misy zany. Tamin'ny mbola tanora ianao miresaka amin'ny rehefa miaraka moa zany bandibandy mba miaraka iny dia miresaka ary zalahy miresaka iny. Zavatra ohatran'io tantarainy aminao miresaka amin'izany izy. Mandry amin'ny fadim-bolany zany eninao zany. Fa fahalitoana ange zany zavatra maharikoriko fahavetavetana zany. Izao tontolo izao no manao an'izany zavatra zany. Zavatra tsy azo atao zany. Fahavetavetana an'Andriamanitra misy karazany zany be dia be zany zavatra ohatr'izany. 9:20 eo ihany. Inona zavatra resahana ny koa 9:20? Ary aza mandry amin'ny vadiny namanao andoto ny tenanao aminy. Firy ny mpangala badin'olona zany. Firy. Ary ny tena matetika ny amin'ny Madagasikara tsy fantatro fa ny aty andafy ny aty ampitan-ranomasina. Raha lehilahy manao peratra mariazy io vao mainka koa tian'ny vehivavy. Satria nahoana? Ohatrany hoe olona responsable zany iny. Fa tsy hoe olona maditra na ohatr'izany dia vao mainka iny ny tena tedaviny zareo. Firifiry ny olona manambady misaraka aty vokatra an'izany. Alainao vadiny namanao tsy firifiry manao amin'izany manao commerce amin'ny vadiny prochain zany. Tsy azo atao zany. 9:20. 9:20 eo akaiky eo ihany. Ary izay mandry amin'ny lehilahy tahaka ny fandry amin'ny vehivavy fa vavetavetana izany. Ny homosexuel reo. Loza nge zany raha olona. Fahavetavetana nge zany. Viana zao vao nijery teo tamin'ny télévision dia nandefa nisy émission mihitsy nalefan'ny zareo dia resaka le hoe trans nataony titran'le izy. Tamin'ny arteny nahitako an'ilay izy ho an'izay mijery afaka mijery an'izany hitany izy. Fa zareo le manova sexe ty ovana io sexe io ataony opération vehivavy ovaina sexe lehilahy, lehilahy atao sexe vehivavy. Vao mijery kely ilay izy moa dia tonga dia nisuprimeko le enregistrement fa maharikoriko le zavatra zany. Zavatra tsy tokony jeren'ny maso akory zany. Tsy loza ange zany. Lehilahy lehilahy dia soloina sexe vehivavy, vehivavy soloina sexe lehilahy. Dia mitsindrona hormone dia miova ny feo lasa vehivavy lasa vaky feo be. Dia ny lehilahy lasa miova ny feony. Dia ny lehilahy lasa misy nono. Dia ora olona fahavetavetana ange zany.
fa bo tapitra ny fotoanantsika fa toizantsika amlesana manaraka fa mbola be ny resahana mikasika anazy io fa tsy ampy ny fotoanantsika isotra n'andriamanitra tsika ny amlesona zay vitantsika tamin'nytianyitya dia toizantsika indray zay raha sitrapon'andriamanitra amin'iny ariva iny ivavaka sika ary tomporay masina sy tsara indrindro misotranao zay raha navita nianatra ny teninao indray sy nandinika izany tamin'ny tenyity manamasinana ireny amin'ny teninao ny fahamarinana dia raina mandrakizay ny anaranao raha io kalazay ny naranao any amin'ny anaran'i jesosy nandratana izao vavaka izao dia taonatrainao jehova tompony maro aleloia amen dia manao baibay indray tsika fotoana foy raha sitrapon'andriamanitra dia raha riva indray tsika manao ny fampianarana zany baibay daholy ary So